Zay ny amin'iny fa manana ny ambarany manoloana ny zava-mitranga eto amin'ny firenena ao anatin'ny tontolo politika ny avy eo anivon'ny groupe éclaireur de contact na ny GEC ity vondrona ity moa izay mitaky ny fiverenana antatabatra boribory mba hamaranana ny krizy misy eto amin'ny firenena. Mitaky ihany koa ny fanelanelana ny FFKM ao anatin'izay fivoahana amin'ny krizy izay ny avy eo anivon'ny GEC moa amin'izao fotoana izao dia mahatsikaritra fa efa misy sady ny manatanteraka propagande mialohan'ny fotoana. Misy ny manao fampielezan-kevitra mialoha araka nambarany teo anivon'ny groupe des éclaireurs de contact na ny JEC. Araka nambaran'izy ireo dia miseho amin'ny endrika maro izany. Nahita tamin'ny gazeta ho maly moa nafamaly tsy tadidiko hoe misy fisehoana publika zany isakana Merina Antananarivo moa izy iny ka teraka disadisa teo amin'ilay mpanao fisehoana sy ny Merina Antananarivo fa le inauguration sy karazany anao hoe mitrabo zany dole etsika fa amin'ny 1er décembre zao a hanokatra na hanokona ny hôpitaly Manara-penitra Antsiranana anaraka zay koa le terrain amin'ny tany menabe votontofony tamin'ny anatra valomana io zany eto akaikyny Skordiky dia mbola ao ihany koa ny ery Antsonjombe dia mbola manaraka ihany koa zany any ny hôpitaly manaraka Manara-penitra eto amin'ny Otidiky ihany koa zany rehetrehetra zay zany a ho hitantsika eo moa fa ny senity no tokony antanina an'izay fa tsy zahay mihitsy kanefa na di zany na di ohatra ny vahoaka malagasy rehetrehetra ihany zay a miara-mahita io a efa misy manao ara-demokratika ve zany sa tsy ara-demokratika ny vahoaka ny mitsara azy. Ho an'ny JEC dia ilaina nisy ny fifanatonana eo amin'ny malagasy ary namafisin'izy ireo fa manana andraikitra ny fanelanalana anao anatin'izany ny FFKM. Omaly dia nisy ny fionana teo amin'ny solotenan'ny JEC sy ny avy amin'ny FFKM. Araka nitatitra dia anisan'ny nolazain'ny JEC tao anatin'ny fionana tamin'ny FFKM fa vonona ny mpanao politika ny fampiresaka ary resy lahatra fa tonga ny fotoana tokony hametrahana fifanarahana mazava tsara mba hamaranana ny krizy. Fanatanina moa ny mpanao politika zany raha fanatanina zahay hoe ina moa ny andrasinareo aminay FFKM ho albitra ve sa ho mpanelanelana médiateur ka ny valina zany dia hoe rehefa miady ny zaza ao an-trano ny renandreny tsy albitra raha ny albitra ma tsy mitazana fa tsy midery zany fa ny remandreny zany a manelanelana hamarana hitsahara n'la adiny ankizy ao an-trano ka ny angavin'ny FFKM zany zahay a mba hisiny fitsahara n'la krizy eto Madagasikara fa efa ela loatra ka ny andrasanay amin'ny FFKM zany a de hanelanelana ho médiateur fitsaharan'la fifandirana sy ny fifanolanana misy eo amin'ny sambo zany ity firenena. Momba ny fifidianana dia nilaza ny JEC fa ny fifidianana ihany no lalana maranana ny krizy satria io ihany no ekeny maro hifandimbiasana ara-demokratika saingy ho an'ny JEC dia tokony hipetraka ny fifanarahana mazava eo amin'ny mpanao politika mba ialana ny fiverimberenany krizy.